Tafiakatra 350 ny isan'ireo olona voamarina amin'ny fomba ofisialy fa lavo vokatry ny valanaretina COVID-19. Niampy roa indray ireo olona namony ainy noho ny tsimokaretina coronavirus, araka nitatitra nataon'ny profesora Anta Marie Daniel Volotina androany alatsinainy. Ankoatra izay dia olona 200 vaovao indray ny voamarina fa mitondra ny tsimokaretina tato anatin'ny 24 ora farany, ka ny 5 amin'izy ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa ary ny 3 taobohainy. Arak'izany, misa 5,000 sy 700 sy 5,000 sy iray alina ny isan'ireo olona efa vo sy voavoan'ny coronavirus raha atambatra. Niampy 340 ihany koa ny isan'ireo olona sitrana soamantsara ka tsy manaraka fitsambony intsony androany. Niampy 340 ihany koa ny isan'ireo olona sitrana soamantsara ka tsy manaraka fitsambony intsony ary miisa 30 ireo olona voasokajy ho marary mafy raha nitatitry ny foibe mpibaikoana ny ady atao amin'ny COVID-19 hatrany. Manohy ny fitombony ara-dalàna ny ankabeazan'ireo zanakazo anarivony nambolena tany manan-kazo Ankazobe tamin'ny volana janoary 2020 raha ny voalazany avy ao amin'ny ministera misahana ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Tombanana ho hatra amin'ny 580 ny fahombiazana nandritra ny fambolen-kazo faobe tamin'io andro io raha araka ny fanambarana nataon'ny ministera. Ny fidinana nataon'ny ministry ny tontolo iainana baomiafy tsy vahinala rahary niriana notroan'ireo tompona andraikitra teny an-toerana mba hijery ny fivoaran'ireo hazo tanora ireo no nahafanana nao izay tombana izay. Tany mirefy 500 hektara no novelen'olona 2000 sy iray alina zanakazo nandritra fambolen-kazo faobe tany Ankazobe io, ny tanjona dia ny amboly hazo 50 tapitrisa ao anatin'ny herintaona. Raha mpitso talata 15 Septambra no hiatrika ny fanadinana CEPE ireo mpianatra avy amin'ny faritany toliara sy toamasina, mpianatra miisa 5,000 sy 700 sy 5,000 sy 2 alina sy iray hetsy no andrasana amin'izany, ka ny 8,000 sy 300 sy 5,000 sy 8 alina no avy ao toamasina ary ny 3,000 sy 200 sy 3,000 sy 4 alina no avy ao toliara. Ireo faritany efatra hafa kosa dia efa navitany azy avokoa. Ny voalohan'ny volana Septambra ny vitany teto Antananarivo sy tany Antsiranana ary ny fahavalon'ny volana Septambra ny vitany tany amin'ny faritany Fianarantsoa sy Mahajanga. Rehefa vita ny fanadinana CEPE dia hiroso amin'ny fanadinana BEPC indray ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny 20 ka hatramin'ny 24 ny volana Septambra hoavy izao. Raha ny fanambarana nataon'ny ministera hatrany dia draina 5,000 amin'ireo 20 misy no efa naharainy anjara laza adin'izy ireo. Anisan'izany ny faritra Analamanga, Sofia, Vakinakaratra, Tsimoandrefana, Bongilava, Atsinanana, Diana, Analanjorofo, Iorombe, Menabe, Boeny, Betsiboka, Alaotra Mangory, Amoron'ny Maniary, Vatovavy Fitovinany.